Ireo vaovao tapatapa ny havetrandra da alora mpangalatra omby kosa no lavy tany sakarana nandritra ny fifandonana tamin'ny zandary ny aliny 20 Oktobra teo. Ho totosaina ny Sainte Marie ny 7 amby roapolo ka hatramin'ny 7 amby roapolo Oktobra izao ny andiany voalohany amin'ny hetsika Festival des Pirates izay hoentina mampiroborobo ny fizahantany any an-toerana. Jimla mpangalatra kisoa no voasambotra tetsy Antsakambahiny sy commune Ambohibo Anteroka. Araka fantatra dia fokon'olona no natratra potitry ny kisoa ny iray tamin'izy ireo efa voakarakara sy voatetika ny ena ny 30 kilao aza moa dia efa vita loka sy tsakitoka. Da alo iray mpangalatra omby kosa no lafo tany isan-karana nandritra ny fifandonana tamin'ny zandary ny aliny 20 Oktobra teo. Voasoroka moa ny fandrombana omby saika taona dahalo misa 4 amby roa basy tao amin'ny fokontany sy Amparambato commune ambanivohitry Bereketa distrika ny isan-kara no ny fidinana ifotony nataony zandary vatany voanarain'ny fitarainana. Tratra teo ambodiomby sy ireo dahalo ka raikitra ny fifampitifirana lafo tamin'izany iray tamin'izy ireo ny soka kosa ireo namany ka tsy voaroba ireo omby. Lehilahy iray izay mpangalatra omby no voasambotra ny miaramila avy eo amin'ny 3e kompanie d'infanterie tsirony mandiny ny 10 Oktobra lasa teo atao andrefatanana fokontany Tindo commune Bemahatazana. Araka fantatra dia isan'ireo tomponantoka tamin'ny fangalaran'ireo omby misa 70 nitranga ny alady lasa teo ity lehilahy ity. Ny akiny eloka nataony izy nandritra ny fanadiadiana natao azy ary dia nanomeny anaran'ireo piraitsikomakomba taminy izay efa nosamborona ihany koa. Da alo iray izay tompon'antoka tamina fanafihana tao Ambatofotsy sy Beangaly maheva tanàna ny 8 Oktobra lasa teo no voasambotra ny zandary ny talata teo hita teny aminy sy ny moara sy karapanondro santoka efa natolotra ny zandary any an-toerana ity lehilahy ity. Rongony milanja 100 kilao no saron'ny zandary tany Saint Augustin Beheloka distrikan'ny Toliary faharoa nandritra ny hetsika fanaramaso ny 9 Oktobra 3:30. Lehilahy roa no tratehaka nitondrazy ireo tamin'ny lakana hiazo ny Toliary raha mbola eo am-pikaroana ny tena tomponantoka ankehitriny ny zandary. Totosaina ny Sainte Marie sy ny 7 amby roapolo ka hatramin'ny 7 amby roapolo Oktobra ho avy izao ny andiany voalohany amin'ny hetsika Festival des Pirates aza hoentina mampiroborobo ny fizahantany any an-toerana. Ho feno dia feno ny fandaharam-potoana mandritra izay 3 andro izay izay ahitana fifaninanana sy fanentanana samihafa ary fanaovana chasse au trésor izay mety azahoana loka mitetsina 5 hetsy sy 1 tapitrisa ariary. Hiazo ny Abu Dhabi indray Laura Rasoanay hiatrika ny Abu Dhabi Grand Slam 3:30 ny 4 amby roapolo Oktobra izao taorin'ny atrehany fiadiana ny tompon-dakamaneran-tany Sokajy Junior taranja judo. Aorian'izay dia itohiany Senegal ny diany hiatrika ny fifananana amin'ny Dakar African Open 3:30 ny 11 novembra ho avy izao.